Ny sampana fanaraha-maso ny safidy an dia na manaraha-maso ao anatina distrika misy enina amby efapolo amin'izaontsika miteny izao. Araka ny fantatrantsika hoe nanomboka tamin'ny enina ny volana mey zany an, dia mifarana amin'ny fahadimy amby roapolo ny volana mey, izany hoe ao anatin'ny tanteraka izany tsika izao. Ny fomba fiasa atao aminay izany an, dia amin'ny fahavalo amby folo ny volana mey izahay no nahazo ny tatitra voalohany an amin'ireo mpanaraha-maso eny anivon'ny distrika. Na izany na tsy izany nefa dia fiarahantsika mahita amin'ny haino aman-jereny ny zavatra misy an mahakasika ny fampielezan-kevitra, hoe an ao ihany ireo izay somary maninona moa izy ity izany hoe tsy manaraka ny fitsipika sy ny lalàna arahina mandritra an'izany fampielezan-kevitra izany. Aorianan'ny fahazahoanay ny tatitra nefa izahay an no afaka miditra lalindalina kokoa mahakasika an'izay. Inona ny hoe fipetra raisinareo izany, zany hoe fitondranan'ireo tsy fanalan-dalàn'ireo any amin'ny tompona rehetra mahefa? Ya, izy io dia arakaraka n'ilay tranga hitan'ireo mpanaraha-maso no andraisanay ny fanapahan-kevitra. Hoe an raha ohatra hoe izy ve an mila tranga mila hoentina eny anivon'ny CNI sa mila fitoriana avy hatrany kosa eny anivon'ny ACC. Arakaraka an'izay izany an no andraisanay ny fepetra amin'ny maha-mpanaraha-maso anay. Efa nisy tranga efa nitondranareo an'izay fitarainana izay ve hatramin'ny nanomboana ny fampielezan-kevitra? Hatramin'ny nanomboan'ny fampielezan-kevitra mbola tsy nisy any, mbola tsy nahavoray izany izahay amin'ireo mpanaraha-maso any anivon'ny distrika, dia mbola tsy nanao an'izay izahay na amin'izao andro resahantsika izao. Inona izany hoe sosokevitra atolotrareo izany amin'ny andro manaraka ireo? Ny sosokevitranay avy ato amin'ny safidy dia voalohany ho an'ireo vahoaka, dia voalohany hoe fotoana izany izao an ahafahantsika mamotipototra an'ireo hoe iza ny olona afaka hitokisantsika homenan'ilay hoe safidintsika amin'ny fifidianana solombavambahoaka. Ny anamoran'izany safidintsika izany dia fahafantarana aloha voalohany indrindra ny asan'ireo solombavambahoaka, dia izay tsinona fa ny famolavolana, fandaniana lalàna sy ilay hoe fahaizany anara-maso ny asan'ireo mpanatanteraka. Tokony fototra amin'izay izany an no anaovantsika an'ilay safidintsika rehefa tonga amin'ny fotoana fividianana amin'ny fahafito amby roapolo ny volana mey. Ho an'ireo mpilatsaka hovidiana indray dia hoe fahaporisihana azy ireo an anaraka ny fitsipika, anaraka ny lalàna. Misy koa moa izany an ny hetsika nataon'ireo firaisamonim-pirenena namana amin'ilay hoe tokony nomena, dia hoe mba fanarahana an'izay hoe fitsipika tokony ny fitsipika arahana rehefa hanao an an'ilay fampielezan-kevitra. Ho an'ireo mpikarakara ny fifidianana indray, ny CNI na koa hoe ny ACC, dia fandraisan'izareo andraikitra avy hatrany an amin'ireo hita hoe tsy manara-dalàna. Raha misy ny tokony tonga dia saziana sy ny karazany dia mba atao izany an ho fanomezana ohatra sy ho fanairana an'ireo izay mbola minia manao izay zavatra tsy tokony atao. Inona izay hoe karazana endrika tsy fanalan-dalàna taratrareo izany ety am-piandohana ety? Ny mahakasika an'izay araka ny teneniko teo, eo am-piandrasana ny vokatra avy any amin'ireo mpanaraha-maso izahay. Fa mety arahantsika mahita ohatra hoe le resaka hoe ahoana ny fametrahana fisa, ahoana ny resaka kabary mandritra an'ireny le hoe rehefa manao fampielezan-kevitra ve izy ireo, moa ve izy ireo an mifototra ny fanazavana an'izay fampandaniana ny tenany sa sanatria manaratsy an an'ireo mpifaninana aminazy. Fa araka ny teneniko teo, mbola ho avy ny fotoana anaovanay tatitra feno an mahakasika ny fanaraha-maso nataonay an'ity fampielezan-kevitra ity. Tsy ampy ve izany ny fanentanana na ny hoe fanabeazana an'ireo kandida ireo mahatonga an'izay tsy fanaraha-dalàna izay? Zatra maro no mety hoe raha ohatra misy ny tsy fanaraha-dalàna anankiray an, mety anankiray izay voalazanao teo izay hoe ny fanentanana, fa ny anankiray koa hoe ny fampiarana ny lalàna, satria misy ny lalàna aiza ho aiza ny fampiarana ny lalàna. Satria ny hitantsika raha tamin'ny fifidianana filoham-pirenena dia hoe ohatrany hoe tsisy betra ozy izy ny fitenenana hoe tsisy voasazy. Ireny izany antony anankiray an mahatonga an'ilay hoe tsy fanaraha-dalàna. Dia izay ilay hoe mety zatra maromaro izany mahatonga an'izay hoe maninona no mbola misy an ny tsy fanaraha-dalàna. Fa araka ny teneniko teo, mbola ho avy ny fotoana anaovanay tatitra feno mahakasika an'izay.